Wanneu vra ultina de enlazy ti faran fan didret efa nivoka tamin'ny fitondrana tetezamita no nampisy ny fanjakana sy an'ny panjakana amin'izao fotoana. No izany dia toka fohanana ny didy efa nivoka izay nanameloana ny filoha teo aloha dia tokony fohanana ihany koa ny fanjakana ankehitriny. Dia fitsarana efa vita teny dia efa naiza naiza mpitondrao dia izay ilay fitohizana ara-panjakana. Izaho tsy miditra amin'ireo izay mifanarahany sy ny filoha eradionao mampiana sy ny azo vemo tany hoe esory ny kristina sy ny tariny, esory ny mapara, tsipo ny mapara dia ampidiny ny avalomanana. Izaho tsy miditra an'izay fanarahany tany fa mitapitaka an'zareo zany fa ny anany fotsiny hoe zay efa lalàna nisy zay efa didim-pitsarana efa tapaka raha tanytandalàna mariny tsika na iza dia ampiariny izany. Torak'izany ihany koa ny didy fampisamborana izay efa navoaka ny fitsarana anenjehana ny filoha teo aloha. Ho an'ny solombavimbahoaka tokony ampiarina avy hatrany izany raha vantany vao migadiny eto Madagasikara i Mary Karavalomanana. Ny fanjakana tao anatin'ny tetezamita dia manan-kery satria betsaka amin'ny fitsarana izay natao izay manan-kery daholo, fa kosany manana droit ny raha ilay fampanganana azy ka satria ry zareo tsina hoe anao opposition dia iny izany miankina amin'ny fitsarana izay anaovandrareo opposition, fa kosa ny didy fampisamborana dia miantra foana iny na anao opposition ary zareo dia izay ny lalàna ka itsika izany dia fanjakana tandalàna izay no edivana foana. Na ny ministry ny fitsarana ankehitriny aza dia efa nanambara fa manan-kery avokoa ny didim-pitsarana efa nivoaka nanameloka ny filoha teo aloha. Ny tetika politika ambadiky ny olona sasantsasany eo Ambohitsiroatra sy ny mety ho afeniny fionany ny filohan'ny repoblika tamin'ny Ravalomanana tany Afrika Atsimo no ahininy maro.